Ry havana malala, am-pifaliana hatrany azontsika mihaona toy izao fampizara mofonay ny fampielezantsika ary anesantsika ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Koa ianareo izay voantso amin'i Jesoa Kristy, malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 3 jona 2024 imbanjinantsika lohahevitra manao hoe Miaro ny olony anie ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no iraiky mandrakizay, hatramin'ny taranaka fara mandimby no ampahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Hotovonina mandrakizay famindram-po, ny fahamarinanao ampitehinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa niaina tamin'i Davida mpanompoka aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka hanangana seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Isaorana mandrakizay anie Jehovah. Amen dia Amen. Sy famelan-keloka. Hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra mahery Ianao, ka miasa ao anatin'ny olona tarihinao amin'ny fiainany. Koa mendrika ho Anao Tompo ny saotra, ny dera ary ny laza, eny ny voninahitra ny anaranao masina, satria Mpanafaka Ianao, Mpampahery Ianao, Mpiaro Ianao. Tompo ô, mpanotsy izay, ko noho fahotanay dia mamindrà fo aminay. Fenoy ny fahasoavanao izahay amin'ny lalan'ny Fananao Masina, hanadio anay, hamafa ny helokay, ary indrindra raha handray ny Teninao koa, hitarihana izany aminay, handraisanay fiainana ary fiainam-panahy avy Aminao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fiainantsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Deoteronomia, toko fahafito ka ny andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-26. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Raha ianao hanao anakapo hoe maro noho izao ireo firenena ireo, ka ataoko ahoana no fahay mandroaka azy? Dia aza matahotra azy ianao, fa tsarovy tsara izay nataon'i Jehovah Andriamanitrao tamin'i Farao sy ny Egyptiana rehetra. dia ny fizahàn-toetra lehibe, izay efa hitan'ny masonao, sy ny famantarana sy ny fahagagana sy ny tanana mahery ary ny sandry nahinitra izay nitondran'i Jehovah Andriamanitrao anao nivoaka, fa toy izany no nataon'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny firenena rehetra izay atahoranao. Ary ny fanenitra koa dia ampandehanin'i Jehovah Andriamanitrao eo aminy mandra-paharingan'izay sisa sy izay efa niery ka tsy hitanao. Aza matahotra azy ianao, fa Jehovah Andriamanitrao no eo aminao, dia Andriamanitra lehibe sy mahatahotra. Ary roahin'i Jehovah Andriamanitrao eo alohanao tsikelikely ireny fihena ireny. Tsy haharoaka azy faingana ianao, fandrao hihamaro ny bibidia ka hamely anao. Fa atolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao izy, ka hataony mifanaritaka be ihany mandra-pahalany ritrany. Dia hatolony eo an-tananao, tsy ho re intsony atỳ ambany lanitra ny anarany. Tsy hisy olona hajanona eo alohanao, fa ringanao avokoa izy mandra-pahalaniny. Ny sarin-javatra voasokitra izay andriamaniny dia hodoranao amin'ny afo. Aza mitsiriritra ny volafotsy na ny volamena izay eo aminy, na maka izany ho anao, fandrao voafandrina ianao, fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah Andriamanitrao izany. Ary aza mitondra fahavetavetana ao an-tranonao, fandrao voaozona tahaka an'izany koa ianao. Ho halanao sy ho vavetavetana masonao indrindra izany fa zavatra voaozona. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana, dia ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy, ilay mpampandresy anao, ilay mpiaro anao. Mofonaina ho antsika tamin'ity anio ity ry havana, novakiana tamintsika teo ny Deoteronomia toko fahafito, ny andininy 17 ka hatramin'ny 26. Tantara milaza ny handringanana ny Kananita, izany no voambara eto. Ka nanehoan'Andriamanitra ny fiarovana ny zanak'Israely hiditra ny tanàna. Miaro ny olony amin'ny fahavalony ny Tompo. Izany ry havana, ny andininy 17 ka hatramin'ny 24 ny amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Miaro ny olona amin'ny fahavalo ny Tompo. Tao amin'ny Testamenta Taloha ry havana dia nisy hatrany ireo fehena lehibe sy matanjaka. Ary rehefa matanjaka sy lehibe, manoloana izany rehetra izany moa matetika dia izao, manjakazaka, manao herisetra sy hery famoretana ary manindry aoka izany. Mazava ho azy ry havana fa matahotra azy ny kely noho izy. Saingy noho ny amin'i Jehovah izay lehibe sy avo indrindra momba ny fiainana Israely, dia tsy nisy mihitsy teo amin'ny tantaran'ireo firenena io ka naharesy azy, afa-tsy tamin'ny fotoana indraindray izay tsy netezan'i Jehovah homba azy ireo, satria misy zavatra manohitra ny sitrapony tao. Ry havana, na kely aza isika, dia tsy tokony hatahotra ny fahavalo satria ny Tompo no miady amin'ny toerantsika, araka ny ambaran'ny Eksodosy toko 14, andininy 14 manao hoe, Jehovah hiady anareo, fa ianareo kosa hangina. Fa izao koa ry havana, miaro ny olona amin'ny zava-boaozona Andriamanitra. Miaro ny olona amin'ny zava-boaozona Andriamanitra. Ny andininy 25 26 izany. Ny zava-boaozona eto dia izao, ny singa izay mety ho volafotsy na volamena voasokitra, mety ho Andriamanitra nivavahan'ireny fahavalo ireny. Fa vetavetana amin'i Jehovah ireny ka mahatonga fanozonana tsy ahitana fitahiana aminy. Ry havana, maro ny zava-boaozona mety ho tsiririntsika toy ny fananana azo amin'ny alalan'ny devoly. Aleo an fanana azo amin'ny fomba madio satria zava-boahozona izany. Ny zava-boahozona mantsy dia izao, mandroaka fitahiana ary mitera-doza hatrany. Ka aoka isika ry havana hitandrina. Raiso indray ary izany ny amin'ny fiarovan'Andriamanitra anao, ny amin'ny finoana tokony eo aminao, hankananao fandresena amin'ny zavatra rehetra ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny fiarovan'Andriamanitra ny vahoakany tarihiny amin'ny fahavalony sy amin'ny zava-boahozona. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, ka hitondra famonjena ho anay. Ianao mahalala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay hanjakan'ny fahamarinana sy ny fifankatiavana. Mivavaka aminao izay ho an'ny marary, mba hokasihanao dia ho sitrana, hitahianareo manandraikitra amin'ny fitsaboana ihany koa. Ampinoinao ireo mana-manjo, anohano ireo marefo sy kiolona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasanay, ny fianarana, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao, anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao an-tanan-kavahan'ny fahamarinako aho, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.